tontolo ny fitsaboana kosa indray sy ny aretina amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Nanome fanazavana mahakasika ireo aretina mamely amin'izao fotoana izao izay mifandraika amin'ny fety ny dokotera Rakotonoely Domoina. Misy ihany koa ny torohevitra entina hisorohana ireo aretina sy mba hitsonjovana ny fahasalamana amin'izao fotoana izao. Ny aretina betsaka amin'izao andro fety izao zany dia ny areti-kibo. Indrindrindrindra moa atsika izay andeha araka andeha hamonjy lanonana io dia misy ilay aretina anankiray tenenitsika hoe ny toxi infection alimentaire collective, zany hoe miara-vo, misy olona maromaro telo na efatra na dimy miara-vo, tsy voatery ny ray fianakaviana ihany io fa nampinamana. Ka noho izany zany rehefa mandeha manao fety io tsika dia izao mba mifampiantso mifampanontany manao na misy mandoha be ve, misy mivalana be ve, fa raha vao mihoatra amin'ny telo ny olona vo dia mifampilaza fa tafiditra ao anatin'ny fanampozinana ara-tsakafo zay. Ny fitandremana zany dia akoatran'izay resantsika zay dia eo amin'ny resaka fikarakarana ny sakafo. Raha vao misy an'ireny sardine mibotsina, zany hoe conserve zany ka mibotsina dia aza mividy. Kapokapohana izy ireny dia maneno misy feo ahafantarana anazy, ny datiny koa jerena. Ny ronono mety ahitana an'izay, fikarakarana amin'ny mayonnaise mila mitandrina be tsika satria mety ahatonga ny fanampozinana ara-sakafo. Dia ho atsika le misotrosotro boisson alcoolisé dia aza atao mihoatra amin'ny fantatrao ny dozinao, aza atao mihoatra n'ilay zakanao io. Fa manjary ho avy any amin'ilay fitenenana io maty noho ny coma éthylique dia tonga any amin'ny fahafatesana. Dia eo kokoa moa atsika lehilahy rehefa le andro fety io dia mamonjy an'ireny le tovovavy vary tena reny rehefa le mamomamo dia toka io amin'ny resaka toka dia rehefa mamo avy eo dia inona ny zavatra amin'izao mandehandeha satria ny zavatra azo tenenina zany amin'izao fotoana dia be dia be ny MST karazana le gonocoxie zany le mitsonika any amin'ny mahalehilahy. Noho izany eviteo faran'izay azo atao io. Ny antony manko izao fitenin'ny lehilahy hoe misotrosotro toka aho dia nitsonika andro andro telo andro aorinan'ilay fiarahana amin'ilay olona vao niotrika aretina io dia miseho trangana aretina io. Zany zany zavatra be dia be mety iseho mandritra amin'ity andro fety ity.